Ampitsikina tanteraka indray no hititiana ny tokatra aminao amin'izao alin'ny lakamisy fa 17 ny volana oktobra izao tompoko lasia tompoko vavy manasanao hanaraka ny vaovao antsika hatramin'ny farany avy hatrany ary isika dia hiditra ao anatin'izay matoateny ny vaovao izay ny lafiny ara-pôlitika moa no entintsika isantarana ny fampalalam-baovao ny votoatin'izay avy hatrany no entina amintsika azafady indrindra nisy indrindra raha ny filan-kevitry ny ministra izay no tanterahina omaly atao anatin'izay indrindra raha moa no nahafantarana ary namoana fa tsy tomombana araka ny tokony ho izy ny fanomanana ireo fifidianana izay nikarakarain'ny sinita noho izay indrindra ary dia nitaky ny filohan'ny fahefanavin'ny tetezamita mba isiny ny fivoriana maiky amin'izao ora sy fotoana izao indrindra raha moa dia misy ny fivoriana izay andiniana indrindra nikasika n'izay fikarakarana ny fifidianana izany iran'ny senita sy ny governemanta moa izany tafiditra ao anatin'ny tsy fahatomombanana izay fifidianana fikarakarana ny fifidianana izay moa ny tsy fampiny ny fanentanana ireo vahoaka amin'ny fampiasana ny bileta tokana ary ny fahatarany ny fitsinjarana ny karam-pifidianana ihany ko fa hotoizantsika ny vaovao anatiny izay karam-pifidianana izay ihany efa tonga ny anivon'ny fokontany eto an-drenivohitra moa ny karatry ny mpifidy raha ny zava-misy teny anivon'ny fokontany samihafa dia mandeha araka ny tokony ho izy izay fizarana ny karam-pifidianana izay 5 isanjato ny karatry mpifidy no efa voazara raha hoanina eto amin'ny fokontany ampefilosite araka nambaran'ny tompony andraikitra ity fokontany ity izay ahitana mpifidy 5 sy 8 sy 8 ary mitsinjara ny biraom-pifidianana 3 ny eto dia nanomboka ny alatsinainy lasa teo no nanao ny fitsinjarana ny karatry mpifidy ary ny tompony andraikitry ny fokontany no milatsaka tsehatra manao ny fitsinjarana ny eto ampefilosite izany tsy ny olona no asainay maka an'ilay izy fa izay mihitsy manatitra isa-tokantrano zoma izy io no azo dia nanomboka zoma zany izay no nandamina nandrovondrovotra an'ilay izy nazarazara dia latsinainy izay nanomboka ny zara an'ilay izy isa-tokantrano eo amin'ny aloha ataontsika hoe 65% satria ny secteur ray zao efa voazara tanteraka misy secteur misy secteur dimy izay dia secteur anankiray efa vita tanteraka zany amin'ny akapobeany izany izy tsy misy olana aloha atreto fa eo amin'la logement la trano izany somary misy ny sasany voatsindro ny anarana n'la logement dia eo izany somary sahirana amin'la fizarana anazy amin'ny akapobeany tsy di misy olana misy olona soratana izy izany tamin'ny senitana anao la izy fa nanavy izy tsy nahazo karatra zay koa misy olana eofitro anaty listra ny fifidianana izy fa tsy nahazo karam-pifidianana misy any koa nefa ny olom-pirenena no tsy miandro ny fanaterana isa-tokantrano fa manantona amin'ny fokontany misy azy maka ny karatry ny mpifidy za misy ny anatita satria mpiasan'ny atany atanofo ministre plenipotentiaire mandrarivogen soasina didy koa misy fidy ako midika iny zay hoe mandrale didy koa efa sapidiko mahatateraka ny sapidiko amin'izao zany efa mahafantatra hoe tiany kandida vidiana efa roa volana zay fantatro misy kandida vidiko matehana nasoako sy safidiko eo olom-pirenena zany dia mila fidy dia tia koa zany hoe tsy anany olona mizoaka fa sy tiako dia izay za mihitsiny nanana safidiko nakadia mariana fa anisany efa nanatanteraka fitsinjarana ny karatry mpifidy ihany koa ny etsy tomadinika 3g angara eto izay ahitana mpifidy 3 ary mitsinjara ny biraom-pifidianana 4 raha ny zava-misy omarana io dia maro ampiponeny an-toerana ny tonga teto amin'ny biraom-pokontanyny tomadinika 3g angara akany karatry mpifidy ampiasaina ny fifidianana izay ho tanterahana eto amin'ny firenena